Imaitsoanala. Indray miseho nosoratan'i Ralalanirina Aline Robertine. Mpilalao ny tantara: Lanto, Anjariliva, Ioly, Ariliva ary Arsène. Mpanatontosa: Ary Kaomisarandria. Nandre feo: Tovo Razanamamonjy. Dray ireto zana-borona e! Hum! Misy azy ny papango mahita an'ireto zanako ireto sady mahafatifaty ery ireto izy. Ha! Soa aloha fa misy an'ity kirihitra kely misy ahi-maitso malemilemy ity e! Misy hatorian'ny zana-borona tsara eto sady misy hiafenany amin'ny fahavalo koa. Izay papango na voron-kafa mipoaka an-janako eo kosa aloha dia tsy hamelako fa ho enjehiko tonga eny amin'ny lapa, na dia ho tonga eny amin'ny lapam-panjaka aza tsy havelako e! Ary toa misy atody tsy foy re e! Dia tokana monja aloha ny tsy foy e! Hoy, soa ihany. Aleo fa ataoko sakafo hariva io. Ataoko sakafo hariva mihitsy ity atody tsy foy ity androany. Aleo angaha angonina ny ravin-kazo mihintsana dia atao ato tsara? Sao manko ho hitan'ny kary raha miremby aty ny kary a! Ataoko sakafo rahampitso hariva io atody io izany e! Androany kay efa misy an'ireto voankazo masaka ifotony mihintsana ireto ko. Ny kary koa angaha moa mihinana atody e? Hum! Toa zana-borona no hohanin'ny reniko Raha izay indray dia aleo mitondra rantsan-kazo maina dia ho fefena tanteraka ity kirihitra somary lobolobo ity ka. Reto rankizy ny sakafonareo a, reto! Avia e, mazotoa! Ha, nangalako ny vary nandrem-bahoaka ange nareo e! Sady vao teraka kely ny taom-bary, zakanareo tsara ireo rankizy a, mbola toy ny misy ronono. Ao, mazotoa, ao. Odry! Ary inona ity mihetsiketsika any anaty ravinkazo itsy e? Oadray, ilay atody tsy foy kay! Oay, tena adinoko tanteraka ny nihinana azy! Fa ahoana koa ary izy izany? Ny masoko ve no mandroroa sa... Ah, tena mihetsika ilay lamokan'atody izany! Ah, tena mihetsika ka! Fa ahoana koa ary ireto atodiko ireto no tsy niara-foy e? Ny sasany retsy a, efa tapa-bolana izay no nahafoy azy. Ity iray ity izao vao ho foy. Ah, hafahafa! Ndry! Inona iny mikodidi iny? Mikodidi ilay atody. Oadray! Dimy ny atody nokotrehako a! Ny efatra retsy nahazoana zana-borona efa ho ary elatra retsy. Moa ity iray ity kosa izao vao mamaky ny akorany. Io ary vaky ny akorany. Oay! Fa inona re ty mivoaka ny atodiko e? Fa toa zazakely, tena zazakely, oay! Olona marina, tena olona. Ary tena marina kay le hafatr'ikaky ravorona raibeko hoe hiteraka olona ny riko ry vorombe hoy izy rehefa lehibe. Manonofy aho sa tena izy no hitan'ny masoko e? Tena olona io ka! Ha! Andraso hoe omena an'ireto voambary ireto. Ny olona manko toa mihinam-bary ihany ko. Iny ny ndriko retsy a, iny. Hitako eto ndriko fa vavy kely a. Odry re. Hum! Nahakombo ny molony ary dia natory izy. Atao ahoana ity? Aleo fa totovako ravinkazo sao mangatsiaka ka. Hum! Nefa toa tsy mety izany. Atao ahoana re ity e? Avia aty ry zana-borona a! Avia aty! Samia mihira mba hahateza-tory ny zandrinareo a! Indry ry Mavo a, manao feo voalohany. Elah kosa ry Volondavenona manao beso. Henonareo ve izany e? An? Kanefa, oh, aoka ihany aloha ka. Ha? Aza mbola mihira fa toa vao mainka hanaitra azy ny hiranareo ko. Inona ary izao ny sakafon'io zandrinareo ngeza be noho nareo io? Inona ny hevitra? Ha, zao, alaiko i Ingria dia izy no hitaiza ny, iza moa no atao anaran'ity e? Hay, i Maitso, satria maitsomaitso izany ny hodiny. Asa, izaho angamba le nihinana ravinkazo no mahamaitso an'izy io, niampy an'ireo voankazo manta nohaniko ireny. Zay e. Aleo aho alainy Inguri hanampy ahy hitaiza ny maitso. Manaiky hanampy ahy iny aho, fa iny aza mba nampiako nandritry ny fahavaratra teo koa. Hum, nitandrahako, hitako foana hoe sahirana izy tamin'ireny fotoam-pahavaratra ireny dia hitondrako sakafo izy isan-kariva. Sady toa mba olona tsara fanahy ange izy iny e. Fa amoron'ala aiza moa no misy an'i Nguri teo e? Za koa ange mora manadino e! Aleo fa ho tazatazaniko eny ambony eny e. Tsy ho hitako eny ihany ny farany misy an'ilay trano bongony e. Ingory a! Aiza ianao e? Ato ihany ve e? Hay, vorombe marina. Toa ela be vao nandalo indray e. Efa nanantena ny hitondranao remby foana izao izaho isan-karivako. Hay, tsy tafandala ary Ingory iray volana sy tapany izay fa nikotrika. Tena mbola mifana mihitsy ange aho io no mitsirika aty aminao izao e. Koa tsy nety natamban'elatra naka rivotra ny zana-borona ry Tony e! Sady mba tiako ho hitako. Andao ho any aminay dia mahita e! Ka tsy misy trano any amin'ny vorombe fa lobolobo sy rantsan-kazo namboarina ny ipetrahanako. Ny ahy aty mba misy an'ity trano bongo ity. Kanefa ry Ingory saika mba hiangavy anao aho io a! Efa any koa aho no nitady an'ity trano bongo ity fa tsy tsaroako ilay toerana e! Dia izao atoandro be izao vao ho tonga. F'inona no tadiavanao ahy e? Lazao fa hatanterahako. Vorombe azy ireny nanavotra foana tamin'ireny tamin'izaho tsy nanako hohanin'ny reniko. Inona ary ny hanampiako anao e? Teraka aho ary Ngory a! Efa fantatro izany. Fohy ny atody ry vorombe ny fiteny fa tsy izany teraka izany a! Tena teraka aho a! Ny olona ange no lazaina hoe teraka satria nahazo zazakely izy e! Izany no atao hoe teraka. Fa ny anareo zana-borikely no azo dia lazaina hoe nahafoy atody nareo. Tena niteraka olona ange ary Ingrid e! Han? Inona? Zany e! Olona ahoana e? Olona tena olona no ao anaty lobolobo ambony ravinkazo ao ry Ingrid a! Fa ahoana koa ary izany? Izahay itony ange ry Ingrid tena taranak'olona mihitsy saingy nanota fady ny razambenay dia nanjary vorona daholo izahay taty aoriana. Izay ange no nahaizako amin'ny miteny ohatranareo olona toy izao e. Dia tena gaga tokoa aloha izaho fa mahay miteny ianao ny kanefa dia vorona e. Izany hoe izao an, ikaky ravorona raibenay no niteny foana fa izaho vorombe hono a no hamerina indray ny taranakay ho olona, amin'ny zanako hono vao ho afaka ny ozon-drazana. Dia tena olona izany ny zanakao tamin'ity ianao nikotroka ity? Fa firy aloha ry zareo e? Ah, dimy aho no nakotroko. Izany foana no isan'ny atodinay e, lehibe ny atodinay iray. Tsy zakan'ny elatray raha mihoatra ny dimy e. Izay kosa aloha e. Dimy hoa no nakotroko fa ilay iray noheveriko lamoka no namoaka zazakely. Dia ahoana re izany e? Dia izao ry Ngory i Maitso a! Maitso volo angaha izany ry Tony e? Ie, aiza koa moa ity ravinkazo sy ahi-maitso ary voankazo an'ala mata nohaniko e? Aleo ary ataontsika hoe maitso an'ala ny zanak'i Vorombe satria raha atao hoe mitovy anarana amin'ny zana-borona izy an, izy manko olona ko. Mety izay ka, aleo marina atao hoe i maitso an'ala e. Izay mihitsy mantsy. Manaiky hitaiza azy Ingory e! Tsy hataoko ory n'inon'inona ange Ingory e! Za no e! Mitaiza fotsiny Ingory fa za miremby. I Vorombe ve hay hamboly vary e? Tsy maintsy miasa ihany za na izany aza. Izany hoe Vorombe a, mpitondra masomboly sy mpihaza. Vitako raha izany e! Izay hitako foana no ataoko raha rehefa hitako hoe mety hahalehibe an'i Maitso an'ala ianao. Andao ary ho any aminay no hipetraka e! Tena hevi-borona marina ny an'i Vorombe ka! Inona no dikan'izany? Tsy inona akory ka, izao no mety e! Alaina ny ankizy a, dia eto amin'ity trano bongo kely ity daholo isika no mipetraka ko. Ay, mety izay ka. Izay mihitsy. Ay, izao a, mandeha mora sy misidintsidina tsindraindray aho dia arahan'i Ingoria avy ato aoriana a. Rehefa miverina isika dia izaho mivinitra ny zana-borona moa Ingoria mitrotro zazakely. Ndao ary e! Andao e! Ireto ny lamban-jaza ry Ingoria a! Taiza no nangalatra an'ireto vorombe? Za angaha nangalatra? Tsy velomiko amin'ny halatra izany ny zanako e! Nanao takalo aho io. Takalo tamin'iza e? Misy olona tera-bao izay hoa tazako fony any sidina niala andrefana. Miahy teo ireo fitafian-jazakely ireo. Amin'ilay toerana efa voaka niala ve izany e? Ee, any mihitsy. Lasa nireny mpivorona matavy aho avy eo dia nahantoko teo amin'ilay hazo le nihahaza an'ilay lamba ho takalony. Ka tsy maty antoka ilay olona? Aa, vorona matavy be anak'efatra no napetrako teo ko fandanja tsara. Ary aleo ary soloina ilay zazakely e. Ao akia esorina amin'izay ny sikiny ingoriana nafinan-dry teo ry maitso an'ala fa efa nitondra fitafiana maromaro ny renin-drikoko. Lasa amin'izay aho hitady sakafo a! Tezao tsara ny zazakely, Rariva a! Andraso aloha. Mba tsy hivezivezenao loatra dia aleo atao amin'ny tendanao ity bezary ity. Azonao atao ato ny haza rehetra azonao. Atono sy andrahoina satria raha biby sy vorona dia atono sy andrahoina e. Ambolena kosa raha masomboly. Ny faritra avaratra iny izao no be oviala fa any mandeha sady tazako manao vary an-tanety ny olona henoko. Eo am-pamoloana mitrindroka voambary ambolentsika e. Azo atao sakafon-jaza moa ny oviala? Misaka trondro aho dia anampitserantsika trondro lena e. Hay. Mbola misy atody vitsivitsy koa nge ao e. Dia atao mifandimby. Ny tantely ala dia ajanontsika kely aloha fa mbola betsaka ao e. Ary ny voankazo e? Izay azoko alaina ety amin'ny manodidina e. Ah, saika adinoko ry vorombe a. Makà patsam-bato ianao rehefa mandalo amin'ilay efa kanazy iny e. Ary nahazo nono ihany anefa i Ngory e. Nanaiky ry zareo monina an-tanàna fa ny vorona atao takalo no atao betsaka hono. Lasa amin'izay ary aho e. Ho tsara antitra ianao ry zanak'andriana. Toa hoe nampiantso ahy hono ianao? Omany ny soavaly fa andeha kely hihaza ry Mahatoky a. Ho toa anie ny didinao ry zanak'andriana. Ka iza amin'ireo soavalinao ireo no entinao? Roa omanina fa tsika ny hiaraka e. Sa misy andraha nikaiky an'lah? Ny mpanjaka rainao ny andriana tsy mitazona ahy, fa i Soambolanoro fofombadinao no naniraka haka voninkazo. Ssss! Avelao any izany hafatra izany e! Miaraka amiko ialahy izao, izay no fantatro. Ka ho bedin'i Soambolanoro eo koa ange ahy e! Alazany amin'ny mpanjaka eo aho raha tsy manatanteraka ny baikony ko. Za letsy no hiresaka amin'i Dada a! Fa nahoana marina moa tompokolahy raha ianao no miresaka an'i Soambolanoro mivantana e? Ssss! Tsy te hiresaka amin'io zazavavy io ary mahatoky e! Ny mpanjaka aza mba nisahirana mihitsy nandefa ny mpilanja naka ny zanaka Andriambahoaka Avaratra io tonga aty ka dia. Efa nilaza taminy kaky ny hevitro aho e! Mbola tsy mazoto ny hanambady izany aho. Tsara tarehy ange Soambolanoro io e! Dia maninona? Ny mpanjaka vavy reninao koa aza ange ry tompokolahy nandefa voatery nitarihan-tsoavaly nandefa haka ny zanaka Andriambahoaka Atsimo indray izao e! Maninona tsara ve ry Mahatoky? Zany hoa ny andriana a! Telo be mihitsy izao ny andriambavikely isafidiananao. Dia gaga amin'ireo ray aman-dreniko ireo mihitsy aletsy ry Mahatoky ka. Antsoina aty an-dapa aty daholo ny zanaky ny mpanjaka manodidina rehetra. Tsia, izy ireo kosa ange ny andriana efa azo amoron-tevana ka mila mpandimby e! Sady mba efa te hitaiza zafikely re e! Shh! Mandehana amin'izay e! Anjaran'ny fanambadiana ry Mahatoky a! Tsara tarehy kosa aloha ange Ravaomiangola fofombadinao ray io e! Fa iza ihany no tena tsara e? Toa lazain'i lava tsara daholo izy rehetra. Andraso ange ho tonga ilay fanintelony dia lazaiko ny andriana izay tena tsara e. Ny soavaly le tsy nomanina dia andao hihaza fa aiza eo be resaka tsy. Nankaiza i Maitso an'ala izay ry Ngory? Milalao any an-tsaha any izy e. Teneno tsara izy tsy hihoatra ny moron'ala a! Ary hono hoa, azo antoka ve ireo mpiara-milalao aminy ireo? Ny zanaka vavin'ireo mpiandry fodin'Andriambahoaka e. Hum! Ndray mandeha izay a, mba nitsaingoka ny varin'Andriambahoaka tokoa ary ry Ngory nandalo tany fa nitoratorah'ireny olona ireny tsy nananany antra mihitsy. Hum! Olona masiaka tsy. E kosa izany izy hoe varin'ny mpanjakako. Ka mavo milonjehitra mampitehitsaingoka ny salohim-bary ka tsy aritro intsony e! Fa raha tsy nahay niala aho aloha, voan'ny vato be ny ila-masoko. Mahasinika amiko ery nefa mba maka an-janako namana ihany. Sasanangy samihafa izany e! Ny fahafinaretana sy ny fialam-boly an tsy azo afangaro amin'ny asa. Ny iray filalaovana, ny iray fiandrasana fody. Za ange akory tsy fody e! Tsy fody ianao fa mery mihinam-bary noho ny fody. Jereo ange ity habenao e! Eh eh! Ho teneniko i Maitso-an'ala rahariva tsy hilalao amin'ireny intsony e! Zon'ny ankizy ny milalao ry vorombe fa aza sakantsakanana ohatr'izany izy a! Mbola vao 15 taona mahery kely ange izy iny e! Hay, efa tena tovovavy sahady kay izy iny, efa tsy ankizy intsony! Azoko ny tianao ambara saingy tsy misy atahorana ny amin'izany, isika ange aty anaty ala aty no mipetraka e! Afaka miriria sy mifaly havanjy eran'ny ala, tsy misy mpanelingelina toy ny ankizy rehetra izy. Hum, laviko ny hevitrao. Hitako f'efa lehibe ny zanako, sao manafin-davitra amiko ary ianao ity e. Hum, tsy toetrako izany e. Eny e, tsipatsipazo teny ihany izy amin'ny olona tokony hifaneraserany e. Be fanahiana ange vorombe izany e. Hum, tsy manan-janaka tokoa ianao an. Izay no mahazo ny reniny mitaiza zazavavy mia anona ireny fa miahiahy foana ohatran'izany. Na izany aza. Hum, maditra ny olombelona hoy ikaky ravorona izay. Indrindra indrindra hono fa ny lehilahy. Izany ange hono no nahazoanay an'ilay ozon-drazana e. Eny tokoa, mbola tsy nitantaranao ahy zaiko. Diso be tovovavy niarahana loatra hono ny razambenay an, dia nofaizina. Ka noho izy nanodina toy ny vorona teo amin'ny fitondran-tenany, dia nataon-Janahary ho lasa vorona manidina tokoa. Dia izay. Humm, tena mahaliana izany ko. Raha olona hanadaladalan-janako kosa aloha, ataoko mahalala ny anarako tsara e. Ho tsabarako ny vavako ny masony roa a. Ho rangotiko amin'ny hohoko ny sofiny sy ny orony. Hitany tsara anie izany e. Aza mba asiako ohatr'izany ry vorombe a. Izany ka. Ratsy ange ny mamono olona e. Tsy tian-janahary izany. Ka tsy omeko ho viravirain'olombelona aty haitraitra ny zanako vavy e. Rehefa mifoha ny fitiavany tsy azonao sakanana iziko. Tsy mbola izao izany e. Mbola kely loatra anie i Maitso an'ala e. Aa, mila miresaka aminy aho fa andeha alaivo izy. Vao amin'ny firy kosa ary izao e? Hay, ka aleo ary rahariva izy, rehefa avy miremby aho miresaka aminy rehefa rahariva e. Lasa aho fa rahariva izany e. Oh, ry fodiana loya. Oh, ry fodiana loya. Aza mihinana ny vary mahoaka ianareo. Oh, ry fodiana loya. Ah, tena mba tsara feo letsy izany olona mihira izany e. Tena mamelively tokoa izany ny andriana. Aiza ary izy izany? Voadidina bozaka lava sy very koa moa ity tanimbarin'ny ikaky ity ko. Tena tsy tazako mihitsy ilay mpihira. Ny andriana koa izato toa varimbariana foana ka. Jereo ry roa ny vorona. Tsy aleo ve ry tompokolahy mba omenao ahy indray ny basim-borona mba hitifirako? Aa, ialahy manangona fotsiny lahy ka. Fa iza aloha le zazavavy nihira teo e? Hum. Afatotro eto aloha ny soavaly raha hitazana mpikalo ny tompokolahiko. Sa za no hitady azy dia ho entiko eto aminao? Afatory ireo dia andao hiaraka e. Sao sendra misy maro an-davaka na doha aty anaty bozaka aty. Mila an'ilay hisava lalana. Ho tanteraka anie ny sitrapon'ny zanaky ny mpanjaka. Andao ary e! Efa voafatotro ireto. Tena ato ato izy izany. Tandremo lahy sao dia miteniteny a. Arangarana eto ange fa io anaty rano io ny tandindony e. Oay! Tena io tokoa. Ah, oay izany halavan'ny volony. Ah, tsaram-bikan'izay olona re izany e. Maradondradona bakobako môrimôrina. Tsara tarehy tokoa angamba io e. Tena mino an'izany mihitsy e. Asa. Hum. Izy koa aloha toa tsy miherika fa variana be ko. Andraso e. Io fa miherika. Toa ohatran'ny tsy mahatazana tsara koa eto ko. Eto mahita tsara ka. Avy eto ny andriana. Aiza? Avy eo aho. Eto tena mahita. Tena tsara an'ze zazavavy lty izany a. Ahoana lty ny fijery lany io ry mahatoky? Kanto tokoa aloha le izy e. Tena kanto. Tena raitra mihitsy. Ka ahoana? Ho fatorako hangalarintsika hody dia ataonao kilalao? Ee, ialahy ve adala e? Oviana aho no mbola nanao an'izany? Ka izany no fanaon'ireo tandapa ao ireo rehefa misy an'izao ka izaho ve moa mahalala o? Ny tandapa izany fa tsy izaho e! I Andraina indray tsy mba be setrasetra izany na dia zanaky ny mpanjaka aza. Fantatr'i Mahatoky moa ny lanjan'io anaram-pitaka nomen'i Neny ahy io? Hum! Ny fantatro fotsiny fa andriam-bahoaka zanany ianao. Lava loatra dia natao hoe Andraina. Tsy mety raha atao hoe Ndrinako satria mitovy an'le mpamono vavahadintsika iny. Mora sahala amin'izany ve ny fandikan'la azy? Andraso indray ary aloha e. Andriana no saika niantsoana anao fa nifamadika kely fotsiny ny i sy ny a dia lasa Andraina. Tsy izany mihitsy e. Andrandraina hitondra ny fanjakana rahatrizay hono aho. Andrandrain'ny ray aman-dreniko hitondra ny soratro-boninahitry ny mpanjaka. Hay ve? Hum. He! Varian-dresaka teo isika ka votsotra tery ilay tovovavy niala. Oay! Fa lasa iza tokoa ilay izy teo e? Malaky ialahy, jereo amin'ny manodidina haingana. Miandry antsoina aty an-tsaha mihitsy ndry ko ry Maitsonala fa tsy mahalala mody an! Ka mbola variana nanao ankifidy izay mbamin-dry Boamarizy be nasolovaviko. Tsy izy ankizy akory ary tazako teo fa ndry Mira miandry fody no tratrako. Efa lasa nantsaka rano izy roa vavy dia nindraminy ange za e! Ary ahoana moa izany zareo nitoraka an-drenindriko any keo izany e? Efa niteny an'i Neny foana tsy hihinana ny varin'Andriambahoaka mbola tonga teny ihany izy, aiza no tsy hotorahan'ny ankizy? Ankizy ratsy saina! Fantany fa renindriko mbola ataony ihany. Ka izy kosa ange ringorika mibidy ny tandapa raha tratra eo e! K'izao nanjary tezitra vorombe. Tsy mahazo milalao antsony hono ndry. Zany ve? Hum. Ka nefa mbola tohizanay rahampitso izao ny ankifidy sy ny raboka nataonay. Hiresaka amin-dry indrindra iko rahariva ka mahaiza ary mandresy lahatra azy tsara. Hitan'ingo ry ireto am-paosiko ireto? Inona re? Tambatambazako an'ireto izao neny. Fa inona ho ahy reny e? Ankoatry ny raraka notsimponiko teny am-pamoloana tamin'izay nanao tsipy vato sy katro ireto. Oay! Toa be da be ery izany! Faly be izao neny fa nitondrako an'ireto a! Dia izay fahaizan-dry miresaka aminy eo raha mbola te hiverina hiaraka hilalao amin'ny ankizy eny an-tsaha ndry e! Malomaloka endrika mihitsy ange ny zanak'andriana izany androany kanefa ny andro ity dia volana mangoratsaka e! Tsy mba hahita tory angamba letsy rahalina ry Mahatokika. Hum! Efa hitan'ny andriana tokoa moa i Felambohirana? Felambohirana angaha hono no anarany? Ny anaran'iza? F'ilay tovovavy niala e! Aa! Le zanak'Andriambahoaka Atsimo re no lazaiko anao izany e! Tonga ao ange izy e! Ss! Hay ve e, efa hitako. Efa nantsoin'i Neny aho le isika avy nihaza teo iny. Tsara be kosa aloha le izy e! Tsara tarehy ve ny fijerin'i Mahatoky an'izy io? Indra mahafaly. Voan'io kosa aloha raha i Ravimiangola Soambolanoro e! Sa ahoana hoy ny andriana? Eny e, tsara aloha le anankiray vao tonga io e. Oadray, fa angaha tsy tianao ilay felam-boahirana e? Tsy mbola niresaka aloha izay e. Sady matoa ve izy manaiky ho tonga aty an-dapa tsy milaza izany fa efa tia ahy izy e. Fa asa akory mahatoky izay itiavan'ny tovovavy an'ity vady amboariny ity ka. Dia asa tokoa re. Fa inona raha izany no mampamali-kendrika ny tompokolahiko? Dia tena tsy hitantsika teo le nanjavonan'le tovovavy niala ry mahatoky a. Mba nankaiza tampoka teo ary izy iny? Mety ho naoty kosa angamba ka. Ianao ange no nilazako hoe andao fatorana entina hody tsy mety ianao e! Efa hoe tsy mety hoa zany. Tsy mendrika ny hatsaran-tarehiny sy ny hatsaran'ny bikany ny fanaovana azy an-keriny sahala amin'izany. Fa mba zanak'iza ary izy iny? Tsy ho zanaky ny mpiandry fody ve e? Zao dia zao elah a! Hum? Mandehana a! Fotory ny momba azy. Amin'ity andro alina be ity ve tompoko? Oay, marina izany. Rahampitso vao maraina dia izay no asan'lah. Vao mifoha dia mila valiny, azon'lah? Tarantitra ny zanak'andriana. Ho tanteraka rahampitso anie ny sitrapony. Maitso ah! Maitso an'ala! Avia izany zanako izany fa hiresaka isika ah! Neny, tonga Neny! Ho avy ary Neny ah! Hay! Vizaka be kia izany ah! Izany ve? Reto re tsy ny remby azoko ah! Atero any amin'ny gris re rehefa avy eo fa avia aloha ianao e! Mba esory akia izany manilotsilo ao an-damosiko ao izany ah! Ao e! Ao! Mitodia ary hoe Neny! Ao. Ooh! Nandalo tsipolitr'antitra angaha ry tony ity reniko ity e! Ao fa esoriko e! Ah, ndray, tena be da be mihitsy izy izany. Ah, zay, afaka daholo. Ah, ary nampiasanao tsara ve ny zandrikelinao androany? Hein? Saika nisy nipoaka izy ireo fa nitorahako tsy nananako hoatra ilay vorona ny saika andeha haka anazy iny. Fa i Maintimavo ary neny no manjeto ka. Dry. Jereo ange ry izy e. Fa maninona e? Tia mitokatoka-monina izany. Marary angamba ry neny izy io ka. Hay, hojereko ankizy rehefa avy eo fa avia aloha ianao eto akaiky eto e. Nisy namono ianao tany an-tsaha tany? Aha. Nisy nanadala? Ie, i Bomarine no nanadala kely ahy tamin'izay le nampiady ravinkazo e. Aha, tsy izany ange no tiako lazaina e. Nisy lehilahy nanadala? Lehilahy nanadala? Ahoana koa izany? Ohatra hoe nikitikitika ny takolakao? Aha. Nandrairay ny tananao? Aha. Nanafosafo ny volonao? Hum, fa inona daholo ny dikan'izany e? Tsy nisy an'izany re fa neny koa o. Zao a, lazao an'i Neny raha vao misy manadaladala ny ohatran'izany, azo? Hay. Tsy azo afenina an'i Neny raha vao misy manadaladala, azo ve hoa? Eny ve e? Eny tompoko. Lazao ahy fa matiko tena matiko izay miadaladala aminao a, azo? Neny a, reto neny neny, tondrako an'i Reto koa neny. Tsy tiako ianao milalao miaraka amin-dry Boamaria ireny intsony a! Tsy hitanao angaha ny nitorahany ahy any keo ireny? Reto hoa neny neny. Io, efa nitondrako ange neny e! Oay ireto akotry e! Mavo ery izany. Misaotra akia a! Ireo ihany no tsy aritry Neny anikeo dia nentiko. Avelan'i Neny hiverina hilalao ary aa. Izany Neny a! Tsara akia izany vary izany a! Eny e, avelako ndry e! Fa zao a, hitondra ndry indray aho manaraka dia amin'izay aho tsy miverina mitsaingoka ny varin'ny Andriambahoaka intsony. Aza matahotra Neny e! Tena hitondrako roa paosy be mihitsy. Fa zao a, lazain-dry amin'i Neny aloha raha misy ilay fahavalo lazain'i Neny teo a. Le lehilahy ve? Ie, reny no nahazoantsika ozon-drazana anie e! Misy ratsy saina be reny, aza matoky an'ireny loatra ndry e! Fa ratsy saina ahoana aloha e? Viravirainy fotsiny ndry dia avy eo ariany e! Inona re ny dikan'izany resak'i Neny izany e? Izany e! Hum. Sao dia izany aza izany resa-borona izany? Tena resaka manidina kosa nenonenika. Matiko eo ndry miteniteny foana a! Mbola misy voam-bary ve aloha any e? Fa maika hijery ny zandriny ndry marary izany aho. Eh, eh, andraso ah! Raha azonao ary aho ô! Enao ve dia hahazo ahy e? Boma aza tsy mahazo ahy izany. Sady toa tsy zatra manao fanenjika ange ianao izany e! Andraso e! Ary tena miery mihazakazaka ange ianao izany e! Andraso ah! Iza no tadiavinao ho boky eo? Ianao foana miboka mandra-parivan'ny andro. Eh, eh, reraka be aho manenjika anao ka. Iza nefa moa no nanery anao hiara-hilalao amiko eo e? Za teo hiara-hilalao amin-dry Boma sy Bena sakananaoko. Fa misy posy kosa rangaha fa tsy posy ianao aloha. Efa hoe andraso ianao koa. Oay, tsy mahay. Za ange no miteny posy fa tsy ianao e. Rehefa vizaka dia miteny an'izany posy izany. Ka za ange hoa vizana be manenjika anao e. Anao tera-tsemboka mihitsy. Mijanona ary e. Za ange mbola tsy vizaka e. Haingana kanjo e, enjeho foana aho. Mijanona moa fa omeko zavatra ange ianao e. Tsy mila zavatra aho fa efa itondran'i neninay foana aho. Voahangy ange ity e. Jereo vakana tsara be. Tsy misy voahangy izany amiko. Any amin'ny lapan'ny mpanjaka ihany no misy an'izany. Mandainga tsy. Marina e, voahangy hoa ity. Andraso fa tena omeko anao nge ity e. Aiza? Ao e. Azoko ihany ianao. Eh! Aza trotroina tahaka ny zazakely ohatran'io aho fa sempotra. Toa tsara be. Reny a, ho anao reny dia samy afaka isika. Ah, tsy boka intsony aho. Zany an. Fa lehilahy angaha ianao? Tena hafahafa ity zazavavy ity. Toa tsy mamaly e. Eh, lehilahy ve hoa ianao ko? Fa fa maninona? Ka ianona mandray ny tanako sy mikitikitika ny takolako. Lehilahy ange hono mpanao an'izany hozy izy neninay e. Eh, ah, fa, fa ho aiza indray ianao e? Toa mitady hitsoaka. Ka sao dia ianona nadaladala zany ko vao omaly nge zany tenenin'i neny be de eo aho ko. Tsy ny lehilahy rehetra no mpanadala ankizy vavy ry iza moa ny anaranao? Ka neny anona aza tsy fantatro akory ko ny any lazaiko. Adray, azafady tokoa fa tsy mahalala fomba i Andraina no anarako. I Andraina? Hafahafa koa ny anaran'i Anona ko. Inona koa izao izany? Ary aza atao i Anona kosa, moa ve efa fantatrao ange ny anarako e? Andrandraina no dikan'izany, antenain'ny ray aman-dreniko tsara. Dia iza amin'izay ary aloha ilay anaranao e? Hein? Fantaro amin'izay lokon'ny sandriko e! Jereo. Toa misy tasy maitso ny sandrinao. Raha tiana zava-maitso anie ny fon'ny nananana an. Hum, ary aiza safosafoana ohatran'io ny sandriko ka. Dia i Maitso izany no anaranao? Hum, ny zandriko no efa misy an'izany anarana izany fa za i Maitso an'ala. Tena ianao izany ilay lazainy mahatoky. Iza koa ty mahatoky? Ary nolazainy ahoana koa za? Hoe eh, hoe zana-borona. Ie, za mihitsy. I Vorombe no reniko a, dia i Ngory no mpitaiza anah. Fantatrao, fantatrao angaha mamanay? Tsy mampino. Zana-borona izany ianao? Ratsy angaha izany? Fa ianao be adikadiny io aloha mba zanak'izy e. Fa ataonao inona moa izany e? Ho lazaiko amin'i Neny fa manadalana ako. Aa, tsy azo lazaina amin'ny neninao izany fa resatsika kosa e. Fa maninona? Tsy hoe maninona fa mba antsika sy Maitso Anala irery. Tsiambaratelo no anarany. Tsiambaratelo? Inona koa izany? Resaka manokana tsy misy mahalala re ny dikan'izany. Na dia Ingoria aza ve dia tsy atao mahalala? Aa, tsy atao mahalala. Na ny mpanjaka koa aza ve dia tsy atao mahafantatra? Ie, indrindra ny mpanjaka, tsy lazaina azy. Hay, ka inona amin'izay ary le tsiambaratelo fa tsy ambarambarako na dia amin'i Bomaria aza e? Maitso an'ala, tia anao aho. I Andrena moa ty anaranao? Ie, ary tia ahy ve Maitso an'ala? Tsy tia anao izany ary i Andraina. Fa efa tia olon-kafa ve? Ie, efa tia olon-kafa. Tara loatra izany. Fa maninona koa izao i Andrena no lasa malahelo tampoka teo? Ka i Maitso an'ala milaza fa efa tia olon-kafako. Dia maninona koa izao izany no mampalahelo? Tsy azo atao ange ny mitia olona maro ry Maitso an'ala e. Ray dia iray ihany no tokony hotiavina. Ha! Soa ihany raha izany fa olona iray ihany no tiako. Fa iza izany lehilahy tsara vintana tianao izany ry Maitso an'ala? Ohatran'ny adala koa ianao ko. Za aza bedy raha raha hoe miresaka amin'ny lehilahiko. Ianao ange niteny teo fa tia olona iray e. Eny oa. Ingoria ange izany e. Ingoria? Bedinao nga ary raha tia azy? Mbola azoko tiavina koa nge izany ianao e, sa tsy mety? Tena faly be mihitsy aho. Avia manatona eto akaiky eto ry Maitso an'ala. Zay. Tsiambaratelo iny oroka iny fa tsy ambara na amin'iza na amin'iza mihitsy. Hum, tena ineny izay. Veloma ianao, be dia eto aho raha tratrany. Rahampitso indray an, eto ihany ny fotoana. Tongava an. Veloma. Nampitady anao ny mpanjaka rainao ry Andraina. Aza sembatsembahan'ny lahy aloha ny hasambarako e. Ka maika ianao sambatra fa hoentina hiseho any amin'ny ray aman-drenin'izy telovavy anie hono ianao e. Tsy maika letsy izany a! Ny maika be izao a, dia ny hahatongavan'ny rahampitso. Ny hahatongavan'ny rahampitso folakandro. Mahamaika ahoana moa izany tompoko? Maika hiresaka amin'i Maitso an'ala letsy a! Hitanao angaha izy? Moa tsy marina ny lazaiko fa zana-borona izy? Ah, tena marina. Fa tsy manova n'inon'inona amin'ny fo efa tia letsy izany e! Dia ho entina ho aty an-dapa ho fanampin'izy telovavy koa izany izy ry Andriana? Satriko mihitsy izany e! Dia any amin'ny vorombe ve no Andriambahoaka mivady no hitondra anao hiseho e? Ka maninona moa? Fa ny tena tsy azoko ry zanak'Andriana dia izao a! Ho ampirafisinao moa izany izy efatra ireo? Tsy mety izany e! Maitso an'ala irery no tiako. Dia hanaiky an'izany ve Andriambahoaka sy ny mpanjaka vavy reninao? Tokony hanaiky izy fa tsy handrara antin-jaza. Sady ny fitiavako koa leroa tsy voalobo-jaza ka tereko ho masaka ohatr'izany e. Dia raharaha sarotra ny anao raha izany ka. Aa, mba tsy habedy ahy dia mety kokoa aloha ianao raha mankany amin'ny rainao. Ho any aho izao e. Rahampitso folakandro no fotoanako amin'ny maitso an'ala. Tiako kanefa ialahy handalo any aminy ny voakomby iny mba hitondra fehezam-boninkazo ho azy. Ahoana? Ho toa anie ny iraky ny zanak'andriana. Ah, raozy mena vao notazana ato anaty fehezana, izay no atolotra azy. Ary lazain'lah azy fa tsy ambaratelo hono hoe ka raha hariva ny tohiny. Azonao Eny izany e? tompokolahy, Ah, eny. eny re tompokolahy e. Mpanatanteraka hatrany ny baikonao i Mahatoky. I Maintsoanala! Avia nge ianao e! Fa iza kay ianao raha tsy mahadiso azafady? Mpitondra hafatra avy any amin'ny lapa aho. Fa ahoana izay tompokolahy? Tsy izany fa misy fanomezana ho anao ity. Raozy mena tsara be. Mhm. Avy amin'iza ity azafady? Tany amin'ny zanaky ny mpanjaka. Ny mpanjaka ve? Ee. Fankasitrahana noezahana nanampy an-dry Bomaria sy Benasolovavy niandry fody ve hono? Tsy izy ange hoa fa ny zanany e! Mitovy daholo izany e, samy mpanjaka samy andriana. Misaotra hoe fa voaray ary andrasany tsara hoe ny varinao Andriambahoaka. Veloma! Ah, tsiambaratelo hono iny ah! Fa dia rahariva ny tohiny. Izay ny hafany. An? Fa taiza marina ity voninkazo ity e? Tany amin'ilay olona niteny an'izany e! I Mahatoky izany no anaranao ary tany amin'ny Andraina ity? Rahariva re hono e! Andraso kely aloha azafady. Ianao teo nilaza fa zanak'Andriambahoaka. Iza no zanak'Andriambahoaka e? Ny lehibeako naniraka ahy ka! I Andraina ve? Ehe. Zanak'Andriambahoaka izy? Eny hoa! Tsy nampoiziko. Ary hitako ireny manana an'ireny voahangy be dia be ireny e. Ho tsara antitra ianao ry mpanjaka, aza marofy, mifanantera aminay ambany lanitra. Inona koa ary ity? Fa taiza koa izao no nahaiza maitso an'ala niteny an'izany? Ko za mifanaon'ny dadan'i Bomaria rehefa mandalo aty aminay ny andriambahoaka rainaoko. Mba mahataham-bava koa le mahatoky iny ka. Fa voaray aloha ve ny voninkazo mari-pitiavana e? Saika naveriko ary le iziko. Fa maninona kosa? Saika niara-naveriko taminy hatramin'ireo voangy. Fa maninona ary no tedaviny ho averina ny fanomezana izany ry malalako an? Hum, tsy vonona ho malalanao indray aho satria ianao zanaka mpanjaka. Atahorako hanosihosy ahy. Marina mihitsy aloha ny tenin'i Neny e. Tsapatsapa fotsiny kay nareo lelako. Ah, tsy marina kosa izany e. Hum, farany hiresahako aminao androany ry Andraina. Aza manao an'izany ry Maitso an'ala. Tia anao aho. Aza ampijaliana ny foko efa tia e. Aza ampijaliana ny fo efa tia ry Maitso an'ala. Aza atositosika ny fitiavako efa naka faka. Bedin'i Neny ahy e! Sady malaza koa hozy izy Ingory fa maro fofombady hono izao zanaky ny mpanjaka lahy tokanao izao. Dia ianao izany? Tia anao nge za e! Resak'olona izany ka raha tia ahy Maitso an'ala dia tsy misy fotony izany. Efa resaben'ny vahoaka manerana ny fanjakana hono izany rehefa ao an-dapanareo ao daholo ny zanakavavin'ny mpanjaka manerana ny vazantany efatra. Maitso an'ala. Zay le tsiambaratelo, ianao irery no tiako, azonao zany? Dia ahoana izany tovovavy izany? Izany ange no efa ankasitrahan'Andriambahoaka mivady e! Tsy mahatoky ahy ve Maitso an'ala e? Za jerena dia ho fantatrao fa tena fitiavana no atolotro anao. Olona tian'ny ray aman-dreniko ireo fa tsy olona tiako. Samy hafa izany. Entiko hanaraka ahy ianao raha sitrakao dia samy ao an-dapa nareo. Aleo ary aho aloha tena hieritreritra tsara e. Hanatitra an'ireto indray aho. Saingy tsy ho anao fa homenao ny reninao. Voninkazo ve? Eh. Ataon'i Neny inona hono ireny? Raha mba salohim-bary ahay. Ka hangataka anao nge hono ny zanak'andriana ka fisavan-dalana ihany reto e. Hangataka ho vady amin'i Neny ve? Manonofy izy. Tsy hety an'izany na oviana na oviana Neny. Baikon'ny zanaky ny mpanjaka ve dia ho lavina e? Mpanjakan'olombelona tahaka ahy sy ianao Andriambahoaka fa tsy mpanjakan'i Neny e. Neny koa ange mpanjaka sao tsy fantatrao e. Mpanjakan'ny vorona rehetra aty amin'ny manodidina izy. Ka tokony hanaiky ny baikon'Andriana izy satria ato anatin'ny fanjakany ko. Diso ianao ry Mahatoky a! Ny amin'izay eo ambonin'ny tany sy mitoetra amin'ny tany no maha mpanjaka an'Andriambahoaka fa tsy izay eny amin'ny rivotra sy manidina eny amin'ny habakabaka akory. Hum. Eny ny an'i Neny ny lapany ary samy andriana eo amin'ny misy azy ny tsirairay. Eny e. Misy marina ihany ny anao aloha e. Dia ahoana aloha izany e? Uhum, mila hevitra sy tetika lalina vao mandresy lahatra an'i Neny. Ah, ah, aleo fa rehefa tafaresaka amin'i Andraina dia manazava bebe kokoa fa hono tokoa aho aloha ry Mahatoky. Ah, ahoana izay ry voafidin'ny tompokolahiko a? Misy mba anontaniako kely anao e. Mm. Tsara ve izao olona fofombadin'ny Andrainao izao e? Mm. Mm. Ahoana re no ilazako azy e? Tsara tokoa aloha i Ravimiangoly e! Fa kanto kosa aloha i Felamboahirana a! Ary mbola meva ihany koa i i Soambolanoro. Fa ianao aloha no tena fatratra ko. Izany ve? Hum, afaka mifampitaha aminy tsara mihitsy ianao. Misaotra anao milaza ny andinindininy e. Izay angamba raha tsy misy hanampianao azy intsony. Ary ho eto any ny voninkazonao a, dia lazao araka izany amin'ny Andraina. Eny ary fa ilaozako aloha ianao e. Ho tsara antitra aza marofy ianao tompokovavy. Fa nahoana no hariva be ohatr'izao ianao ry Maitsonala vao miditry ny trano a? Hein? Tsy izany fa. Efa tovovavy ange ianao ry Maitsonala e! Tsy tiako ianao hijanona hariva any an-tsaha any a! Saika mba misy resahako an'i Neny. Lazao fa inona no mampisalasala eo e? Nampijalian'i Ingoury? Aa Neny a! Zao, tia ahy hono ny zanaky ny mpanjaka ka ho avy aty aminao hangataka ahy ho vady. Maninona tsara hoe ry kalakely ity? Hanambady ny zanaky ny mpanjaka iny hoe ianao? Fa tsy henon'ny kalakely angaha ny feo mandeha mikasika azy iny? F'angaha? F'angaha henoko? Ny feo ange entin-drivotra ka tsy hanakako aty an-tsofiko ve izany e? Ka izy ange hono ry Neny tia ahy ary vonona ny hampakatra ahy e. I Maitsonala? Ny an'ny lehilahy ange ho ahy tokony betsaka e! Adinonao ve ny lazaiko e? Sady ataony aiza hono ireo vady telo ao an-dapan-drainy ireo, an? Ateriny any amin'ny ray aman-dreniny ange ireo rehefa hoe izaho no tena alainy sy manaiky azy e! Lehilahy mampirafy iny sombinaiko a! Tsy tiako ianao ho anaka hifanerasera aminy. Tandremo ny fitondran-tena ry Maitsanala fa zazavavy ny tena. Manaja ahy ange i Andraina ry Neny e! Mody manaja anao i Andraina androany sy rahampitso fa rehefa azony ny mamy dia avelany eo ianao. Tsy manao an'izany izy e! Heverinao moa fa tsy efa ohatran'izany koa no nanaovany an'izy telo vavy lazainy fa tsy tiany ireo? Izany ve hozy izy Neny? Hum! Nomeny toky tahaka anao koa izy tsirairay ireo avy vao napetrapetrany. Haka anao indray izy izao. Afaka iray volana indray apetrapetrany koa ianao, haka olon-kafa indray izy. Dia ho sahany ve izany ry Neny e? Tsia! Lehilahy! Ankoatran'izay dia mino ve ianao fa ianao izay zana-borona io dia ho atakalon'ny zanak'olombelona sady toa hoe zanaka mpanjaka daholo koa hono ireo fofombadiny ireo? Tena marina aloha izany e! Fa za ange ry Neny efa tia an'i Andraina e! Hitanao izany e! Roboka sahady ianao. Mahita marina ianao ry Maitso An'ala raha mbola misisika amin'ny hevitrao a! Foano manomboka izao ny fitiavanao an'iny olona iny. Neny a! Aza atao an'izany a Neny a! Voan'ity olona ve za dia izakana anao? Ka olona anadalanao fotsiny iny e! Manomboka izao ianao ry Maitso An'ala a, tsy mahazo makany an-tsaha intsony. Aleo afarako Ingrid tsy hamela anao hivoaka intsony. Neny a! Aza mazika ohatran'izany moa e! Izay e! Aza raràna tsy hiresaka amin'i Andriana re za sao izy no anjarako e! Sady raha andefasany tsy mandoa eo tokoa ange ianao ka tsy afaka hanoatra akory e! Tsy mandoa? Tsy miraharaha an'ireny akory aho. Izay iraky ny mpanjaka ireny ve ry Maitsanala dia ho hampitahotra ahy? Aleo re fitaina amin'ny resaka milamina ihany ry Neny a! Hum! Iraky ny mpanjaka hono. Amin'olombelona tahaka azy indray vahoaka ny mpanjaka fa tsy amin'ny vorombe mihitsy a! Voriko daholo ny vorona rehetra ato an'ala ato dia hanafika azy dia ho aiza izy? Basim-borona betsaka ange ny ananany ry Neny e! Valala aza manao andiany mampifararemotra ny olombelona ka maika fa vorona! Mbola hiampy biby an'ala koa! Esy e! Aza ratsy saina moa ry Neny a! Aa! Manadalan-janako ny zanany ka! Ho potehiny daholo ny fambolena ary dia ho mosarena ny vahoakany. Halam-bahoaka izy amin'izay dia hiongana ho azy. Hehehehe! Samy mpanjaka amin'ny misy azy izy fa asaivo mitandrina izy an! Neny malalako ô! Ny teny mora hono mahamora harena rehefa aza manao an'izany e! Aleo re izay hiaraka e! Tsy mila hoa! Sady mbola kely ianao, 16 taona ianao izao, tsy tiako mihitsy ianao no mbola hanambady e! Izay no izy, lasa matory! Fa taiza foana ange Maitso An'ala no tsy tonga intsony tamin'ny fotoanantsika e? Tsy navelan'i Neny niendrika tao an-tranonay aho. Bidin'i sy Ingoria ary raha vao mihaona aminao. Nitsoaka ange izaho io e! Nitsoaka? Ie. Vonona hanaraka ahy izany ianao ry Maitso An'ala malalako? Andao avy dia mandeha e! Eny an-dalana miresaka. Ity bezary misy ny akanjoko ity no entinao fa aleo ilay iray ity aho hovimbiniko. Aleo entiko daholo ka. Za koa ity tsy nitondra soavaly androany ko. Tsy maninona izany fa ndao e! Za efa zatra dia tongotra. Ary malakilaky sao ny tonga eo ihany neny tratrany eto tsika. Masiaka be ange neninay e! I Andraina? Hmm? Matoa ange aho tapa-kevitra dia noho ny fitiavako anao e! Aza matahotra Maitso An'ala e! Ho tia tanteraka anao aho ary ho mandrakizay ny fitiavantsika. Azonao? Dia ahoana izao hozy izy ny mpanjaka rainao? Dia inona moa no lazainy eo e? Izy ange hatramin'izay nefa niteny ahy foana mba hitondra eo an-dapan'izay olona tiako ho vady e! Fa izaho mbola tsy tapa-kevitra. Dia ry zareo nanana hevitra haka an'ireo tovovavy ireo mba hoe hisafidianako hono. Ka ho tezerina ange izany za e! Haa! Mahafaly azy azako. Ny olana mety hipetraka izao dia. Anaovany azy telovavy. Eny e, tsy maintsy ny vahoaka no hitsara izay ho vadiko aminareo e. Ahoana koa izany ry Andraina? Izay tsara tarehy no asiana safidian'ny vahoaka e. Koa raha resin'ny hatsaran-tarehan'izy telovavy aho dia ho aiza? Za koa aloha dia tsy hiverina aty amin-dry Neny intsony e. Latsain'izy sy Ingory eo aho. Maitso an'ala. Matoa ianao no fidiako tahaka izao an, dia azoko antoka fa meva sy kanto lavitra noho izy telovavy ianao. Tsy misy an'izany miverina aty izany intsony ianao. Marina a? Marina izany e! Mino an'izany Andraina a? Ary hono aho e, ohatran'ny inona izany rivotra mifofofofo tampoka izany? Inona izany? I Neny izany ry Andraina. Tena nanenjika antsika i Neny. Dia, dia ahoana? Fa inona ity karohanao e? Andao anie fa izy ry lazana mijanona eo fa tratra eto ange tsika e. Ka efa miomana ny amin'izao aho e. Misy katsaka vonona efa novolosako ato. Lasa aloha. Aleo fa ararako eto an. Dia ho variana mitsimpona an'io neny dia efa mba mahazo tombon-dalana tsika. Fa hono tokoa aloha e. Hum? Ataony inona moa tsika raha tratry ny ety an-dalana ety tokoa? Mety tsy haninona anao izy fa za no tsaingotsaingohany sy ratraratrainy ao amin'ny ranjoko sy ny feoko. Vitany ve izany? Masiaka ange hoa izay neninay izay ry Andraina e! Ary ho tereny koa aho hody raha hoe tratrany eto tsika. Kesy izay dia tonga tsika fa tsy tratrany ka. Malala an'ry havoana kely ry dia izay. Soa fa misy lala-masaka. Mahatevina be sy lava ny ahitra. Izay indray ilay mifofofofo. Ah, indray, efa akaiky ange neny izany e. Izany ve? Aleo araraka ireto akotry ireto. Tsy maintsy ho tsimponiny ireto dia ataony anaty bezary amin'ny tendany. Mahafeno an'ilay bezary tsara ireto ka. Tsy hanao an'izany izy fa hahavesatra dia tsy afaka hanenjika antsika e. I Neny e! Tezitra izy mahita an'io fa zaza manary hanina hoy izy izy. Ateriny any an-trano ange aloha ireo e! Misy fotoana tsara isika amin'izay. Ah, zao no ataontsika. Ah, aseho an'ireo ray aman-dreniko aloha ianao. Dia avy eo ahoana? Omeny efitrano iray tahaka azy telovavy ianao. Ao ianao no omena sakafo. Dia afaka mandalo ao aminao ihany aho saingy mba masiaka amiko koa ange ny mpanjaka e. Izany ve? Mhm. Masiaka izy satria efa nifanaiky tamin'ireo mpanjaka manodidina fa tsy azoko adalaina ny zanak'izy ireo na dia efa aty an-dapa aza. Tsy maintsy hajaiko izy ireo. Izany ve ry Andraina? Ie no a. Afaka manao tatitra ny ray aman-dreniny ny ankizivavy raha vao ratsy fitondran-tena. Dia najainao tokoa ve izy ireo? Zareo aza tsy misy tiako ko. Mandalo miarahaba azy ireo ihany aho, mba ho fahalalam-pomba fotsiny dia izay. Hay izany ianao mankao aminy amiko. Ka mahasosotra an'i Kiaky sy Neny kosa ange raha tsy mandalo e. Dia ireny zahany etsahany aminao ireny. Any foana ny arotokon'androko. Dia tsy fantany tokoa ve ny fisiako aloha e? Mety ho azony an-tsaina ihany ka. Tsy navelany navoaka ange ny soavaly tato ho ato e. Izay no nandehanako tongotra. Hum, fa ren-dresaka tsika kay efa tonga. Ee, tonga tokoa. Iny eny mahatoky mitsena antsika. Faly ery nedala izany mahatazana ny maitso an'ala. Soa fa mba misy anareo roalahy fantatro ato anatin'ity lapa goavana ity. Nahita tory tsara i maitso an'ala alina. Ary toa fa maninona ny saronina lamba be ohatr'izao ny lohan'i maitso an'ala? I Andraina. Ahoana e? Tsy ho tia ahy intsony ianao raha miala eo. I Andraina very ahy. Fa misy inona ry maitso an'ala? Very aho. Fa maninona ianao no maninona mifendrofendro ohatran'io e? Ha? Efa nilaza taminao ange izaho fa masiaka be i Neny. Fa ahoana e? Tonga teo Neny alina. Tonga teo? Eny hoa. Nosokiriny nataony izay hivahan'io varavarankely io. Fa ahoana no nahalalany fa hoe ato amin'ity efitrano ity ianao e, hein? Manana fahaizana manokana azo tamin-janahary ange Neny ka n'aiza n'aiza misy anay, na za olombelona na ireo zana-borona tonga dia hitany e. Dia nitsengohany izany ny ranjonao? Andraina. Ahoana e? Nendahany tarehiko e. Ahoana? Izay no vitany amiko re ry Andraina malalako. Tsy tia ahy intsony izao ianao. Ah, mangina, mangina aloha, mangina aloha maitso anala. Aza vao tsara, aza vao tsara. Nendahany ahoana? Ha? Nendahany tarehiko fa azony averina ihany raha tiany. Ary mba tsy hampandeha raha azy dia nitsotsofiny kely. Izany ve? Taolan-doha sisa re no antoka izany nanaronako azy lamba e. Ny andrainao aza ariana ry ahy. Tiavo na dia karana aza sisa ny lohako e. Tiako foana ianao ry Rasoanala fa ny mety a dia aleo aloha hifona any aminy amin'izay averiny amin'ny laoniny ny endrikao. Aza makany izany ianao e. Fa ahoana? Efa niteny izy fa tsy mila anao hono izy fa maro vady ianao. Raha tsy teo ireo fofombadinao, mety ho nekeny ihany ny hiresaka aminao. Fa tsy mbola vadiko ange ireo e. Efa nazavaiko izany, nazavaiko taminy daholo ny fandehan'ny zavatra rehetra fa tsy nanaiky izy e. Very ary andraina. Ah, zao e. Mitonia aloha ianao a. Mitoloha ianao aloha fa aleo eritreretina tsara izay tokony hatao. Menatra an'ireo ray aman-dreninao ange za e. Soa ihany fa tsy misy olona miditra mihitsy ato amiko afa-tsy ianao. Tena zana-borona tokoa aho izao. Inona re no hevitra e? Izao ary e. Aoka tsy hisy hialala ny zava-misy a. Aoka mba tsy ho fantatr'ireo tandapa ireo izany ny zavatra manjo anao. Dia ahoana? Ireo ilay mpanatika ny eto amin'ny lapa ireo an. Tsy tsy tokony hahafantatra an'izao mihitsy e. Na dia hatramin'ny mahatoky aza tsy tokony hahafantatra an'izany mihitsy. Resaka amin'i sy Neny aho mba handefasana azy telo mirahavavy mba handeha hody izany. Dia amin'izay mba haverin'ny reninao ny tarehinao farafaharatsiny. Misaotra ry Andraina. Mety izay. Vorombe a! Avereno eny amin'izay re ny tarehy maitso an'ala fa mampalahelo izy ka. Ah, tsy raharahako e. Tsy hamerina ahy e. Zaza maditra. Anary tsy mety ka aleo koka endrika any e. Sendra fitiavana amin'ny fo kosa izy e. Ary ny fahorian-tsaiko mahita azy ataon'ny olona fanalana azy tsy mba tsapany. Alaina vady matoa miaka-dapako. Tsy mila ampirafesina ny zanako e, fa rehefa tsy hajainy atero aty amin'ny akanin-dreniny, eto ny akaniny. Eto ny sahaza azy fa avo lenta loatra ange ny lapa ka aleo ho any izay mahazaka rafivavy e. Mampalahelo re izy fa mitomany foana e. Jereo ange ny setroka ato an-trano e. Ie, vao saika hanontaniako an'i Ngiri tokoa io, fa maninona tokoa no manetroka be tahaka io e? Ary soa tsara ny afo e. Ka lena ny ranomasin'ny maitso an'ala mitete eo amin'ny kitay dia izao manetroka tsisy iainana izao ko. Hay ve e? Ary nahantona ery ambony salazana avo be ery nga le tarehan'ny nendahanao teo? Ka atao hoe io amin'izay maimaina tsy ho maimboko. Fa rahoviana io vao averina apetaka eny aminy e? Mba hetrao re ny zanakao fa aza mahafoy toy izao ka. Aa, mila faizina ny zaza maditra tsy mihaino ny anatry ny ray aman-dreny ry Ngory a! Apetako io rehefa mazava ny sori-dalam-piainany. Dia ahoana izany ry Andraina? Tena vaky ny lohako ry Maintsoanala. Efa tany amin'ny Ngory koa aho fa tena tsy mety hamerina ny endrikao ny reninao raha tsy mazava ny momba ny fanambadiantsika. K'efa niteny anao an'izany ange izaho e. Dia ahoana ilay resak'i Mahatoky teo? Aseho vahoaka izany tokoa ve izay? Dia izany hono ko. Hanao fampitaha sy aseho vahoaka hono nareo efa-bavy. Andray. Efa nantsoina anjomara ny vahoaka mba ho tonga hivory hitsara izay ho vadiko. Maty ary maitso an'ala. Dia hanambady olona tsy tiako ve aho? Tiako nge ianao ry maitso an'ala e. Izaho ary te ho afa-baraka tanteraka ko. Inona re no atao e? Aleo avy dia tsy manao fampitaha fa izy telo vavy ihany ka. Karandoha ve no aseho? Ah, tsy maintsy atao rehefa adidy e. Raha tsy izany dia tapa-doha. Andray. Aleoko ianao akoraina amin'ny vahoaka toy izay ho tapahan-doha. Inona no atao e? Mijaly ange ahy e. Neny a. Nahoana re ary neny no ataonao ohatr'izao e? Tena asio fiheverana ry Vombe fa mijohy tsy mijanona noho ny fahoriany ny ranomason-janakao a. Izany ve? Jereo maty indray izao ny afoko. Hum, efa reraky ny mitsoka afo aho ka. Fa nahoana akia no dia mitomany ohatran'izao ry maitso an'ala a? Mangina akia a! Fitiavako anao ange akia izao e! Ny zanaka tiana hono akia no tsy hitsitsiana rotsa-kazo a! Mangina e! Tsy mety izao ry Vorombe a! Avereno ny endriny fa mijaly izy ka! Sady tsy renao ve ny resaky ny olona eny an-tsena e? Resaka inona ry Ngory? Hanao fampitaha hono ka hamoriana vahoaka ireto tovovavy efatra ao amin'ny lapako. Fa ahoana? Ka izay lanin'ny vahoaka fa tsara tarehy hono ihany lasa vady amin'ny zanaky ny mpanjaka, fa hampodiana ny aminy kosa ny telo sisa. Ary izany kay no mampitomany anao ohatran'io ry maitso an'ala a! Mangina sombinaiko fa ho avy neny a! Ingoria! Omano ny fihaingoana sy ny fitafiana faran'izay tsara indrindra e! Haingana! Ah! Tapa-kevitry ny hamerina ny endriky Maintsanala ve ianao ry Vorombe? Fa rahoviana aloha ilay fampitahazana hono e? Rahampitso atoandro. Hay! Miainga androany alina aho hamerina ny endrin-janako. Rahampitso kosa ianao an, mampihaingo azy. Ah! Tena faly be aho ry Vorombe a! Izao dia izao ihany aho dia ho any an-tsena. Ho tsara antitra ianao ny andriana. Mifanantera aminay ambany lanitra. Miandry ny vahoaka. I Maintsoanala sisa. Efa any ambony daholo i Felamboahirana sy Soambolanoro ary Ravimiangola. Raha sanatria ka tsy ho lasa vadiko leroa i Maintsoanala dia hifidy ny tsy hanambady aho. Dia atao ahoana moa izany ny andriana ilay iray voafidy amin'izy efatra? Tazomiko eto amin'ny lapa fotsiny dia asandratra ho vady fady. Dia aiza izay taranaka handimby ny fanjakana amin'izay ka? Ah, dia tsy haiko ny tohin'ny tantara e. Izay ihany ihany. Ho toa anie ny sitrakatrem-bahoaka zanany. Rehefa tafidy ny maizanala ary mahatoky an, dia mba bitsibitsio kiaky tsy hanala ny lambahoany mandrakotra ny lohany. Tsy azon'ny mpanjaka rainao ekena izany tompoko satria aseho vahoaka mivantana an'io anie izy ireo ka tsy misy angarana e! Eny e, dia izay ataonareo any ary e! Ity ny lakile an'ny efitranony dia tantano toy ny teo aloha aloha izy fa za hamonjy ny toerako akaikin'ny kiaky. Arahabaina ny andriambavikely fa nahazo ny fon'ny vahoaka. Za ty no tokony ho arahabaina lava nahazo vady voahosotra ho soa sy meva ary kanto indrindra. Mendrika oroka kosa izany ry maitso an'ala a. Iandraina koa. Faly daholo ange ny rehetra nandray anao ry andriambavikely e. Zany? Ny mpanjaka mivady zany moa dia vaky vava mihitsy. Faly mihitsy. Fa hisy handimby zany hono izy ko. Ny tompoko lahiko mantsy saika hanapa-kevitra ny tsy hanambady rahateo ko. Ah, raha vao tsy tanteraka teo kosa aloha ny anay sy maitso an'ala dia izay mihitsy ny hevitro e. Izay koa saika tsy navelan'i Endrina nesorina ilay lambahoany. Fa nahoana tsara moa no nahatonga ny tompoko lahiko nilaza an'iny e? An? Ho tantaraiko amin'ny mahatoky ve akia ry maitso an'ala? Oh, aza tantaraina ka. Fa voanalan'le lambahoany ny tandapa. Saronako tafela-tanako ny tarehiko tsy hijery. Andray. Tsy nesoriko mihitsy raha tsy naheno ny vahoaka nitolagaga sy namoaka feo nitsiritra be aho. Ohatray. Fa feo inona koa no nantenain'ny zanak'andriana ho re? Ah, ohatra hoe feo mampitahotra na feo milaza fa hoe ratsy be le zavatra jerenako. I maitso an'ala kosa ve ho ratsy fa ny tompoko lahiko koa dia efa inona ery? Raha mba fantatr'elah manko. N'inona indray re izany ny andriana? Ny tsiambaratelo mantsy izany ry Mahatoky a. Fa izany eo ihany e. Efa nilazan'lah ve Ngory fa hangataka maitso an'ala any amin'ny reniny ny kiaky sy neny ary haka azy ireo olona aty an-dapa? Neny tsy ho aty izany re ry Andraina fa raha misy fankasitrahanareo azy a dia avereno ny ala matevina hiriry havany a. Ary fohano ny fihazana ny vahoakany dia ny vorona izany fa sao lany tamingana. Amboly hazo izany ary ampiasaina ara-drariny mihitsy ny alako. Izany ohatra dia ho faly neny ary tsy hasiaka amiko sy ny taranakitsika intsony izy. Izay mihitsy le efa nantenain'ny rehetra re ry ny andriana. Ary hisy handimby ihany izany ny fanjakana Andriambahoaka afovoan-tany raha izaho ko lahy sa vavy moa no tianareo ho vady hateraka voalohany? Izay tian'i Maitso an'ala. Firy moa ny isan'ny zanatsika ry Maitso an'ala? Aa, aleo mba ho tsiambaratelontsika kosa izany e. Izany ve dia ho lazainay Izany hono ry Mahatoky a. eto e. Tsiambaratelonay sy Maitso an'ala no itondranay ny fiainanay. Sady tianay foana io na lahy na vavy e. Dia i Maitsoanala ihany izany no lasa vadin'ny tompokolahiko ko. Izany tokoa no hoe mandeha amin'ny anjara ny fanambadiana. I Maitsoanala. Indray miseho nosoratan'i Ralalanirina Aline Robertine. Mpilalao ny tantara. Lanto. Anjariliva. Ioly. Ariliva. Ary Arsène. Mpanatontosa. Ary Kaomisarandria. Nandray feo. Tovo Razanamamonjy.